an-dry. Izy izany teo amin'ny devant-ko teo dia iny zavatra iny nahotsakotsainy ambony ambany. Dia iny lohany iny niandrasany hoe misy ny mifiritika kely iny izany an. Izay vao hoe ampidirina. Za nefa mando an! Dia natsofiny amin'izay kely fa tonga dia narary aloha an! Sady nisy rà kely. Eny e, lojika moa ilay izy izany hoe misy rà. Fa na dia eh, ndry ho aza nefa mba première fois an'ilay olona kosa ny akaiky izy izany e! Ka za manao an'izany foana. Tena amin'izay tena tsy zakan'ny saiko mihitsy fa narary fa dia hoe tsy maintsy moko. Inona amin'izay koa mbola nahalaky be anah hozy ndry? Hay mbola tsy tany amin'ilay izy kay no nanampidirany azy. Tsy maintsy nitsoahana indray dia naverina. Aza aty, tapaho aloha iny haingana. Fa ahoana? Tapaho fotsiny. Efa tapaka io e! Inona no natsoboka tany? Fa nanomboka fahalalam-pomba avy aiza nareo ity mihaino resaka ity? Tranoko ato dia izay tiako hanaovana azy. Tena mbola kely ohatran'io sady izany zavatra izany ve dia any amin'ny naman-dry no hitantarain-dry anah fa tsy aty aminah. Za ange mirendria fa tsy iny e! Tsy azoko inona ny olanareo. Tena mbola kely ohatran'io ndry dia ndry mailamailaka sahady e! Velona ny mangidihidy. Nareo mihitsy no maloto fisainana. Analyse tamin'ny maraina no tantaraiko teo dia seringue niditra taty. Haiko ny ahalalako an'izany fitantaran-dry azy hafa mihitsiny. Zay foana no mampifamaly antsika isan'andro a satria nareo mandray tsy raisina foana, sainareo lasa lavitra be nefa nenah madio. Zaza valivalindry ohatr'izany a! Za tsy be famaliana fa nareo mi-exagere de rehefa ataoko hoe maman toxique de tezitra. Inona koa ny toxique? Le toxique ary tsy hainareo ny dikany ko.